Tamin'ity andro androany ity no nisafidy ny fampiarahaba noho ny fatratrarana ny tonon-taona ny fianakaviamben'ny Groupe WM. Samy nirary ny mba ho taona feno fahasoavana, taona feno filaminana ary taona hitondra soa ho an'ny ankohonana tsirairay na ny mpampiasa na ny mpiasa nandritra izany fotoana ny fizarana ny hafaliana izany. Noho ny fatratrarana ny taona vaovao dia nifampiarahaba sy nifampirary soa ny fianakaviamben'ny Groupe WM androany. Ny soa sy ny tsara hatrany no irariana mba hanjaka amin'ity taona vaovao ity, hoy ireo mpitantana. Voalohany misaotra anareo rehetra nanolotra ny fiarahabana tratry ny taona. Dia misaotra anareo koa mpiara-miasa sy ray aman-dreny satria raha tsy nisy anareo tsy afaka nandroso. Manolotra ho an'ny ankohonanareo tsirairay avy koa ny firarian-tsoa. Ireo izay nioty ny soa tamin'ny taona lasa iny anie dia mbola hitohy ny fahombiazana, ary izay trangan'ny manjo dia aoka mba ho lasan'izay ratsy rehetra. Misaotra indrindra koa noho ireo fanomezana ary hitombo. Miarahaba anareo rehetra mpiara-miasa ato amin'ny fianakaviamben'ny WM. Izay iray asa hono iray aina. Koa amin'izao asaramanitra izao dia faly izay mifanatri-tava aminareo sy manolotra anareo ny firarian-tsoa ho an'ny taona vaovao. Mirary soa raha mirary fahasalamana, fanambinana, ho anareo tsirairay avy sy ho an'ny ankohonanareo. Ho taona feno soa sy fifaliana, fahombiazana, filaminan-tsaina ary fifankatiavana anie ity taona vaovao ity. Ary satria Andriamanitra no mandidy ny rehetra, koa dia ny Tompo anie ho aminareo lalandava. Raha nandray fitenenana kosa ny solontenan'ny mpiasa, dia nanamafy fa mbola sitrak'Andriamanitra ny nahatratraran'ny rehetra izao taona vaovao izao, ka izy irery ihany no omem-boninahitra voaloha. Dia mbola sitrak'Andriamanitra izany isika tafahoana eto indray amin'izao fiandohan'ny taona izao. Dia tsisy teny firy ambaran'ireto mpiara-miasa ireto afa-tsy teny anankitelo ihany. Dia ho aminareo ny fahasalamana, ho aminareo ny fahombiazana, dia ho amintsika ny fifankatiavana. Izay ny firariana. Hay kosa tsy niangarana e! Mba samy hantanteraka ny adidy sy andraikiny rehetra amin'ity taona 2014 ity ary mba samy ho feno ny fitahian'Andriamanitra.